Amizao fotoana zao torina tsy mahatsiaro tena tatandrazana nanao krizy vokatry ny tournage-na klipy zay tena ny choc mafy iran'ny colonel Michael moa natao tournage tany Fort Dauphin taorin'izay de nizao zavatra mahazo azy zao napiny le fandehanana tany Antananarivo ihany koa zany namonjy an'iny fikonandohan'ny tanora iny zay tena nanaovany ezaka mafy ary nitoy tsy natory izy fa nanao laval namonjy an'iny festival na tsapiky tany Toliara iny de aveo amizay nanao carnaval ny posiposy izy nanangana fikambanana bandeau rouge tamin'ny fitsenanan'ny colonel Michael tamin'ny festival tsapiky iny tsy nijanona tamizay fa mbola nitoy nitety district maro izy nanangana fikambanana bandeau rouge de aveo amizay niazakazaka nakany Fort Dauphin nanao tournage-na clip-ny colonel Michael zay tena nisorodorodiny vahoaka io tournage-na clip io ka izany rehetrarehetra zany nahatonga an'izao fatigue générale nahazo azy zao tena kao tanteraka tatandraza amizao tena kao tanteraka izy amizao ary izy ary mbola manana eritreritra hoe itetin'ny Madagasikara ray manontolo anangana ny fikambanana bandeau rouge manerina ny nosy zay zany mbola programme tatandraza de zao misy zao mahazo anazy tsy mahatsiaro tena tanteraka izy amizao fotoana zao ahoana moa izy zany karaha tsy mety mahatsiaro tena tsy mety mahatsiaro tena na izy zany tsy mety mahatsiaro tena na izy zany vonjanareo tsy vonjanareo tsy maty zany tsy sofinagna tsy tena tsy mena faly miarabany vahoaka malagasy trakanavaka na ny eto toerana na ny any ampitan-dranomasina fantatsika tsara ny androandroany alarobia faha 13 Mai misy antony nanaovako an'ity vidéo ty satria ny tantara tsy fanadino ary zavatra tsy napoizina no lasa ataontsika coutume politika le izy fa tsy coutume juridika de lasa pratika de lasa fomba fanao de lasa eny amin'ny 13 Mai no fandrodanana fitondrana de lasa eny amin'ny 13 Mai ny fakana fahefana fa kosa amin'ny maha juriste atsika zany amin'ny mampahay lalàna ny anatra lalàna de tsisy décret mametraka ny place na 13 Mai io amin'ny maha 13 Mai azy zay hoe fametrahana olona sy fanesorana olona de zay ny mahatonga azy io hatramizay ka hatramizao ambenana fatratra mba tsy hidinan'olona igny zany tsy mena tsiny zay miambina azy satria ohatrany manana chance daholo zay te haka fahefana de mahazo rehefa tonga ny 13 Mai de zay mamailomailo andry zalahy sy ry zavavy zany aleo tsy en'le izy inona marina moa nahatonga an'le 13 Mai ny 13 Mai zany de rehefa nazy fahaleovan-tena atsika nanomboka tamin'ny 1960 hatramin'ny 1971 nanomboka teo ny korotana satria ny président Tsiranana tam'izany no nitondra de nampiasa an'le politika ny kibo zay le politique publique ny ampiasainy tamin'ny alalan'ny parti social démocrate zay antokony hisy azy ary henoko ny fitantaran'ny renibenay sy ny reninay taloha fa tena politika ny kibo marina voky ny olona fa taty aoriana zany nisy événement tampotampoka zay ireo mpianatra ny université teto Antananarivo no niteny hoe mbola misy fanjanahana anatin'le fitondrana nanomboka amin'ny 1960 hatramin'ny 1971 de mila mametraka fahaleovan-tena izy zavatra takiko hatramizao zany fa sisy mihaino zay ny tokony hapetraka satria misy ho ny injustice sociale misy ny autoritarisme nanjakazaka ny parti PSD de nangataka ny mpianatra hoe ataovy ny malgasisation ny fampianarana ataovy ny teny gasy zany ny fampianarana de nanomboka teo zany direct ny rombo de ny afara tamin'ny
fahamaizany le hôtel de ville na ny trano zay lapan'ny tanàna zany. De taty aorina moa izy io vao namboarina satria sisy lapan'ny tanàna tsony teto. De lasa teny misy fotoana lasa teny Ambotsiroatra ny ben'ny tanàna no miasa na ery Tsimbazaza sy ny sisa sy ny sisa. De nanomboka teo ravany antsoina hoe repoblika voalohany. De niditra tamin'ny repoblika faharoatsika satria hadino lay politikan'ny kibo, hadino lay voky. De tolona hono hory zareo fa zany miteny tsy tolona fa fanonganan'olona foana no atao eny amin'ny 13 mai fa sisy tolona zany fa tamin'ny 47 ihany mbola tolona teto satria nisy zavatra mazava tsara hoe miala teto no frantsay am'le fanjanahana fa avy alao zahay malagasy hibabiny fahaleovan-tenanay. Nanomboka teo de nisy ny transition zay ndraitsy ny fitondrana miaramila le fahefana tamin'ny alalan'ny général Ramanantsoa de nomeny ny Ratsimandrava teo no napalaza hoe tsy mamboadidy mon général. Ndrisy mantsy fa nivonoana le colonel Ratsimandrava satria saka ametraka ny rafitra fokon'olona amerina ny fahefanany amin'ny vahoaka de tsy zakany sasany zay de nivonoana any aorina any amin'ny farany ty video ty no anazavako ny tena marina mahakasika ny zava-misy ara-politika. Fa eto aloha mbola hitatara satria lasa lavabe mbola fiverimberina eto tsika. Rehefa tonga teo de misy amizay le fifidianana de lany ny président Didier Ratsiraka. De rehefa lany président Didier Ratsiraka après niny korotan'igny de zay ny antsoina hoe deuxième république. Rehefa nandeha ny deuxième république de nalaza lay Madagasikara tsy mandohalika révolution socialiste amin'ny alalan'ny boky mena. Rehefa nandeha ny boky mena de tena misy zavatra niova teo, nanangana ny université, nanatsara nanao hôpitaly sy ny sisa ny président Ratsiraka tamin'izany andro zany. Inona nefa nitranga taty aorina mbola resaka 13 mai ihany sika tonga ndray ny 91 satria tenenin'ny sasany hoe nanao abus, nanao fanaparam-pahefana sy ny sisa manao monopole ny parti Arema zay nentiny président Ratsiraka de tonga nirotaka ny 31 nirotaka ny 91 teny amin'ny 13 mai de nifanjinja tegny ndray milahatra tegny ndray ry zalahy sy ny sisa de inona moa ny afarany tsy maintsy ny afara amin'ny transition de tadiditsika hoe HAE haute autorité de l'état. Tao anatin'ny haute autorité de l'état tao zany rehefa tonga nirodana ny fitondran'ny président Ratsiraka de hadino la révolution socialiste sy Madagasikara sy mandohalika. De nisy fifidianana moa tapiren'izay tamin'ny 93 de lany président Zafelbert. De rehefa lany président Zafelbert de tsy heniheno le tantaran'le 13 mai satria moa ny azy ny slogan de eto miakatra ty firenena ty. Rainy demokrasia ny président Zafelbert fa inona amizay tsy ny maronisa zay zanany maharay demokrasia azy no nanongana azy fa ny député ny solombavam-bahoaka. Io Tsimbazaza io koa ny grave be anaovan'jalahy procédure d'empêchement na impeachment izy in English de zay ny antsoina hoe coup d'état institutionnel. De nirodana Zafelbert en 1996 de andindray le maharay demokrasia azy sy le hoe ento miakatra ty firenena ty fa se ravany tseny tonga ny ravany araka aminy zany ny deuxième république nitohy ny deuxième république satria tamin'ny andro ny président Ratsiraka nanaraka ny tsiranany iny ny deuxième république fa tao anatin'ny troisième république ihany zany Zafelbert président Zafelbert de niverina président Ratsiraka tamin'ny 1997 hatramin'ny 2002 de mbola niverina ndray ny 13 mai nirotahiny zalahy tegny izy satria izy nanana an'le nanomboka tamin'ny président Ratsiraka no nanaovantsika n'ilay charte de l'environnement
première charte de tamin'ny 2015 igny charte igny zany raha de hadino ndray ny humanisme écologique satria resaka tontolo iainana zany ny base tamin'ny fiverenan'ny président Ratsiraka fanondroany 97 ka de hatramin'ny 2002 de raikitra ndray nirotaka nisy fifidianana tamin'ny 2001 de raikitra ndray nirotaka tamin'ny 2002 satria zay ny atao hoe crise post électorale de ny terme ny asa teny amin'ny 13 mai tamizay premier tour de vita de nanao fianianana voalohany président Ravalomanana de aveo nanao fianianana faharoa de nitondra teo izy miditra ndray ny deuxième mandany veleziny zalay kanota ndray teny amin'ny 13 mai ndray président Ravalomanana tamin'ny 2009 de niakatra ndray zany Andro Rajoelina maire teto am'zany tanànany Antananarivo zany de izy no nanao rassemblement teny amin'ny 13 mai de nametra-pialana ny président Ravalomanana tamin'ny 17 mars 2009 de hadino any ndray ny antsoina hoe MAP Madagascar Action Plan de niaina transition sika de nanangana haute autorité de la transition ry zalahy de nisy ny CT sy ny CST reny de nanomboka teo nampalazany manaka-penitra satria nanao zavatra manara-penitra marobe ny mpitondra tam'izany fotoana zany adino any le mapy 2010-2014 zany petraka ny AST sy ny fanaovana an'ireo fotodrafitrasa manara-penitra de tsy nahazo financement ivelany motsika satria nanonga-panjakana hono ry zareo rehefa aveo tonga ny fifidianana 2014-2018 nitondra président Hery Rajaonary Mapianina nitondra ny slogan izy Madagasikara fisandratana rehefa nandeha ny fisandratana de nisy apaisement aloha tamin'ny farataty aoririna amizay 2018 nanomboka ny latsaka de ny 13 mai ndray nisy olom-bavam-bahoaka 370 zay le 73 député ny kasa ny fandravana sy fanovana ny lalam-pifidianana tamin'ny 2018 satria après nio zany de hiatrika fifidianana ny vahoaka malagasy de tsy nahomby moa le izy fa nahavita ny mandany hatramin'ny farany président Hery Rajaonary Mapianina de zay vao nisy ny fifidianana de izy ny tsy lany de lany amizay nanomboka teo ny président Andro Rajoelina nanao le premier mandat zay mandat électif ny fidianany vahoaka azy le taloha tany transition mbola 13 mai hiany tamizay 73 député zay de nandeha ny UEM initiative pour l'émergence de Madagascar de nitohizana le manara-penitra sy ny sisa de tahabitra hatramin'ny 2025 ndray ny UEM satria nisy ny événement 13 mai zay nataony ZNZ zay ny Y zay ny X sy ny zay tsy fantatra ny ampy zay ny miaramila kapsady de ravan'ny fitondrany UM ravan'ny fitondrany Andro Rajoelina de am'izao fotoana zao tsika dia fanaovozana nanomboka 2025 hatramin'izao 2026 zao de fanaovozana de inona no tiako ampianarina ny ankizy am'izay tsisy décret tsisy ninninona miteny hoe tsy maintsy eny amin'ny 13 mai no haka fahefana sy manala olona amin'ny fahefana fa zavatra symbolika le izy de tantara mitohy de mandeha ho azy satria nisy fotoana marina nisy ny place de la démocratie zay natao teny Ambojatovo fa taty aoriana izy tsy heny hentsony de zay zany tsara ho fantarinareo mpianatra ny anala CP anala BPCC anala BAC nisy crise teto tamin'ny 72, 1991, 2009, 2018, 2025, 2026 saika nisy satria mbola niverina kianja ny ZNZ fa raha va moa le izy tsy todiny hatramin'ny farany inona ny antony zany de le 13 mai hiany io ry zareo 13 mai hatrany lasa usage politika fampiasana raha politika le izy eo no ametrahana olona de eo no angalana olona zay le 13 mai de misy inona misy fotoana eo mangingina ny 13 mai de misy fotoana reo syndicat no mba milahatra egny rehefa tonga ny fotoana ny 1er mai ny fety ny asa sy ny mpiasa de
io place de 13 mai io zany manana ny tantarany, saiko na misy chance izy io na misy laginy, satria misasany manana chance mahazo fahefana io, de misasany eo no angalany le laginy angamba, eo no angalan'olona azy mifahefana. Hoy ny vazaha, le pouvoir s'y joue et s'y perd. Azo eo zany fahefana, de very eo amin'ny 13 mai. Inona amizay namaranako ny video ny zavatra tena marina mandritra an'izay, satria alaina keriny sy tabataba le fahefana eto Madagasikara. Na iran'izao tontolo zao, le pouvoir s'arrache ry zalahy, ça se donne pas. Tsisy fahefana omena moramora zany, il s'arrache le pouvoir. Ny tena marina de zao. Rehefa handrava fitondrana régime anankiray de tsy maintsy lotoana io, lotoandry zalahy io. De enao zany raha mbo enao zany tao anatin'le régime ny miasaka olona mahitsy, de tsy maintsy misy attaque enao. Soit enao taon'ny hoe piso lelaka, soit enao taon'ny mpanompo, soit enao taon'ny teneniny hoe complice enao tsy miteny tao. Nefa enao amin'io madio, tsy nao ninninna, satria tsy avela hangirana ny fitondrana sy ny mpitondra zay nesorina na mbola hesorina. Zay le risque. De miaraka potoka daholo zany ny olona tsara sy ny olona ratsy, satria anatina fitondrana anankiray de tsy maintsy misy mafia, tsy maintsy misy mpanao monopole, tsy maintsy misy mpanao kolikoly, tsy maintsy misy mpanondrana harem-pirenena, tsy maintsy misy mpanjakazaka mpanagatra olona, tsy maintsy misy mpampiditra basy, tsy maintsy misy mpampiditra rongony, tsy maintsy misy mpamoaka rongony, tsy maintsy misy mamoaka mampangalatra omby, mampanao dahany, tsy maintsy misy mampanao kidnapping, tsy maintsy misy zavatra maro, mpamotsy vola, tsy maintsy misy debadeba any amin'io trésor hoe any amin'ny banque centrale sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa tsy voatanisa, tsy maintsy misy mpangalatra tany, tsy maintsy misy olona tsy manao ninninna fotsiny tonga de lasa deba izy mianakavy, tsy maintsy misy fianakaviana misandratra, de tsy maintsy misy fianakaviana élimineny zalahy, de tsy maintsy misy mpandraharaha midofotra, de tsy maintsy misy mpandraharaha lasa tampoka tonga de manan-karena tampoka sy ny sisa tsy voatanisa, tsy maintsy misy olona victime gadra anamboarana dossier, satria nafara vao miara-miasa am'le mpitondra teo aloha zany de tsy maintsy potena mba hitenenana am'le vahoaka sy ny population sy ny masy hoe tena ratsy marina le fitondrana narodanay teo. Zay ray. Faharoa, ny mampisy olana amizay rehefa avy eo tsy faly am'le nanongana sy hitondra vaovao ny olona nahazo tombotsoa marobe tam'le fitondrana teo aloha, de tsy maintsy lasa fahavaliny io, soit lasa fahavaliny, soit lasa namany. Zay tadidio. De manomboka eo zany le mpitondra vaovao sy ho tranquille mihitsy amin'ny fiainany sy le fitondrana hataony. Na de te hanova izy, na de te hanao zavatra tsara, de tsy maintsy manao deal am'ireo mafia reo.